Salama daholy androantsika iresaka zavatra be dia be misy tsara ho fantatra momba ny cash out atao bet 261 momba ny lalao ny Barea de Madagascar ary momba ireo taranja rehetrarehetra izay afaka ilalaovantsika sy azahoantsika vola atao bet 261 ndao ary ho fantaritsika zany mialohan'izay nefany dia omenantsika antsia ny 450 mal izay nahitana ny tarehimarika sivy enina amby folo enina amby telopolo ary 270 55 tsika ihany koa dia nahitana ny telo amby folo dimy amby roapolo telo amby telopolo ary dimy amby telopolo manana lelavola mitetina hatramin'ny 107 alina sy efatretsy ary raiky amby roapolo tapitrisa isika ho an'ny 535 ary roapolo tapitrisa kosa ho an'ny 450 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Bet261 dia manolotra anao fetish le fianakaviam-beny reo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet tsy fanao mividina $1,000 te hilalao safidio karatra fetish izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laran'ny karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao koa inona ntsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara Bet261 fa miandranao ireo tapakila mahazo Bet261 mahazo sambatra ery Sambatra ery Sambatra izy Sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy Sambatra ery mahazo sambatra ery mena sehatra voalohany hatranyloha ireo rehetrarehetra makafiny azakary soavaly satria zay moa ny afantarany be sy maro ny Paris sportif eto Madagasikara ny PMU ao Deauville indray ity korsa rapitso alakamisy ity no ataotsika iadivana ny amboarany handicap de la Manche eo ambony toerana marindrano mirefy 303 metatra izy io ary ahitantsika mpandray anjara 9 Mariana nefa fa ny larina fa 9 dia tsy mandray anjara na non partant amin'ny fotoana io eo amin'ny zany korsa izany dia arahantsika amin'ny 7 fefany eto Madagasikara ahoana reo fahitanareo nreto base reto ny 1 Blondel ny 5 Benoist mety ve nametrahantsika ireto belle chance ireto 2 Grosbois 14 Aurélien Lemaître ary ny 9 Yoritz Mendizabal ahoana koa ny fahitanareo ny outsiders ny 8 Christian Demuro 13 Maillot ary ny 4 Christian Soumillon tsy dia naomby kosa ny vokatra ao teo aloha noho izany dao ataontsika ho délaissé ny 1 Journiac 15 Sculier ary ny 12 Maxime Guillon araka ny everina moa zany dia ny ao anatin'ny base sy ny favori mandrafitra ny quintet ka reto ary ny favori 2 Grosbois 5 Benoist ary ny 1 Blondel ny larana fa enina Eon no nahazo ny coup de cœur amin'ny io rahampitso io ireto zany zareo no everina ho tonga voalohany amin'ny fiantsonany 2 5 7 9 numéro 13 Ho fanomezana fahafapohan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportibet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mazahoa cashback eo averina aminao ny volanao raha toa ray ihany ny diso. Raha toa mihoatra ny 25 fitambaran'ireo kôty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10
20 be zao raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoa cashback miaraka amin'ny Sportibet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Elana andrasana ianareo izay milalao en ligne amin'ity zavatra anankiray ho resako ity. Tsy inona kory zany fa ny atao hoe cash out. Ina moa zany atao hoe cash out zany? Ny atao hoe cash out ry zareo dia totorako zao. Raha ohatra ianareo mametraka lela vola mandritra ny lalao match anankiray. Rehefa hitanao fa tady ho ratsy ny ady dia mbola manana fahafahana ianao na possibilité hisintomana ilay vola fa tsy alefahany daholo. Zany hoe mandefa ianao zany voalohany, raha mampisalasala anao na somary mampanahy ianao mety fiafarany iny pronostika nataonao iny dia afaka alainao ny vola izay napetraka ao. Apany ihany nefany no afaka sintomintsika amin'izay cash out zay. Ka ireo lalao rehetrarehetra ireo ao anatin'ny Bet 261 dia tsy hoe afaka anaovantsika cash out avokoa fa misy sigle flèche izay misy direction anankiroa zay vice versa zay ireo match rehetrarehetra misy an'io sigle flèche io dia afaka ilalaovanareo amin'io cash out io zany hoe raha mametraka ianareo zany dia afaka mbola maka indray. Tsy mitombina intsony zany le hoe donner c'est donner, reprendre c'est voler. Tsy mitombina intsony zay fa raha mireprendre ianareo dia afaka atao zay miaraka amin'ny cash out ny Bet 261. Reto zao misy lalao anankiroa menanareo amin'ny fo madio be izy ity anjanareo indray raha mijery izy no alainareo amin'ny Europa League Galatasaray sa Rangers. Galatasaray no alaitsika. Almakara kosa ao amin'ny Europa League ihany ifandona amin'ny Celtic. Makany Almakara isika na dia navoary Celtic tamin'iny herinandro iny. Manana cote 3.30 isika raha samy tavavoaka Galatasaray sy Alkamara dia mirary soa atsika rehetrarehetra izay lalao amin'izany fotoana izany. L'autobet dia manolotra amintsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny iray, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany ao Bet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Etsy andany koa nefa dia tsy adinontsika ny L'autobet izay menantsika isaky ny hariva toy izao ireo police de jeu miaraka amintsika amin'ity anio ity ndao fatarina avy hatrany ary ireo tarehy marika anazy tamin'ny L'autobet androany. Voasarika atao anatin'ny vata fisariany 450 tamin'ny 12 39 27 10 30. Arany tamin'iray dia ny 36 16 17 4. Ireo indray anjara tamin'iteny fahatarany vokatra dia ny 48 29 24 35. Arany tamin'idimy kosa 27 43 39 41. L'autobet combi cagnotte tamin'ny anio dia ny 15 3 18 4 24. Efa fantatry ny rehetrarehetra angambany fa amin'ny faharoa volana septambra ho avy izao alakamisy io andro somambisamby arivariva eo ambany jiro amin'ny fito eto Madagasikara isy mpilalao ilalaon'ny kianja maitso masina izay ifandona amin'ny benay ny Barria de Madagascar. Efa navoaka ny mpanazatra omaly ireo lisitrin'ireo andray anjara rehetrarehetra ao anatin'izay. Hatreto tsikatra dia tsaratsara firafitra ny zany hoe composition amin'io lalao io isika rehetra kosa nefa dia manantena fa tsy ho tompo tamin'io no kory sika nasa natria anao hoe ny tompony ray tsy tia azy fa atsika ireo dia toanatsika ka na fito ariva ary dia ndao zala naovana rodorodo iny mba andresin'ny benay izany Barria de Madagascar zay tsy benay rery kory miandratsika fa mbola io ihany koa i Congo mbola etsy andaniny i Tanzania fa io no lalao ohatrehan'ny Barria voalohany amin'ny talata faharoa amin'ny alakamisy faharoa volana septambra ampiavana be nanasanantsika anoana ny Barria iaraka amin'izany dia azadiny koa milalao ato amin'ny Bet 261. Zay ry zareo fa ariva ny andro avelanay ianareo hisakafo tsara dia atoro tsara dia sambotra maraina indray.